Deoteronomia toko faha 26. Ny fisaorana ho fanao raha manatitra ny fahafolonkarena ary izay tokony atao aminy. Ary rehefa tonga ao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ho lovanao ianao ka mandova azy ary monina ao, dia analao ny voaloham-bokatrao rehetra amin'ny tany izay alainao avy amin'ny taninao, izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao, ka ataovy an-karona. Ary mankanesa ho any amin'ny tany izay hofidin'i Jehovah Andriamanitrao hampitoerany ny anarany. Dia mankanesa amin'ny mpisorona amin'izany andro izany, ka lazao aminy hoe, Manambara amin'i Jehovah Andriamanitrao aho anio fa tonga eto amin'ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razantsika homeny antsika. Dia horaisin'ny mpisorona eny an-tananao ny harona ka hapetrany eo anoloan'ny alitaran'i Jehovah Andriamanitrao. Dia hiteny eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka hanao hoe, Syrianina mpanjenjena no raiko, ka nidina tany Egypta izy. Dia nivahiny tany mbamin'ny olom-bitsy, ary tany izy no tonga firenena lehibe sy mahery sady maro isa. Ary nanao ratsy tamintsika ny Egyptiana ka nampahory antsika sy nampanao antsika fanompoana mafy. Dia nitaraina tamin'i Jehovah Andriamanitry ny razantsika isika, ka nihaino ny feontsika izy ary nijery ny alahelontsika sy ny asantsika ary ny fahoriantsika. Ary tanana mahery sy sandry nahinjitra sy fampahatahorana lehibe sy famantarana ary fahagagana no nitondran'i Jehovah antsika nivoaka avy tany Egypta. Dia nitondra antsika niditra teto amin'ity tany ity Izy ka nanome antsika ity tany ity, dia tany tondra-dronono sy tantely. Ary ankehitriny, Jehovah ô, indro efa nentiko ny voaloham-bokatra amin'ny tany izay nomenao ahy. Dia avelao eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao ny zavatra, ary mivavaha eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao. Ary mifalia amin'ny soa rehetra izay nomen'i Jehovah Andriamanitrao anao sy ny ankohonanao ianao sy ny Levita mbamin'ny vahiny eo aminao. Rehefa voangonao ny fahafolonkarena rehetra avy amin'ny vokatrao amin'ny taona fahatelo, izay taona fanangonana ny fahafolonkarena, dia omeo ny Levita sy ny vahiny sy ny kamboty ary ny mpitondra tena izany mba hohaniny ao an-tanànanao, ka ho voky izy. Ary dia lazao eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao hoe, Efa navoakako avokoa ny zava-masina tao an-tranoko ka nomeko ny Levita sy ny vahiny sy ny kamboty ary ny mpitondra tena, araka ny lalànao rehetra izay nandidianao ahy, tsy nandika ny didinao aho, na nanadino azy. Tsy nisy nohaniko teo amin'ny fisaonako, na nentiko nivoaka teo amin'ny fahalotoko, na nataoko fahan-kanina noho ny maty, fa efa nihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitro aho ka nanao araka izay rehetra nandidianao ahy. Tsinjovy ao amin'ny fonenanao masina any an-danitra, ka tahio ny Israely olonao sy ny tany izay nomenao anay, Araka izay nianiananao tamin'ny razanay dia tany tondra-dronono sy tantely. Teny farany hampahazoto ny Israely hatoky ny fahasoavan'i Jehovah sy hanaraka azy. Anio no andidian'i Jehovah Andriamanitrao anao hanaraka ireo didy sy fitsipika ireo. Koa tandremo sy araho amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ireo. Efa nampiteny an'i Jehovah ianao androany fa ho Andriamanitrao izy, ka handeha amin'ny lalany sy hitandrina ny lalàny sy ny didiny ary ny fitsipiny ianao ary hihaino ny feony. Ary Jehovah kosa efa nampiteny anao androany fa firenena rakitra soa ho azy ianao, araka izay nolazainy taminao mba hitandremanao ny didiny rehetra sy hanandratany anao ho ambonin'ny firenena rehetra izay nataony, ho fiderana sy ho anarana ary ho voninahitra, ary mba ho firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, araka izay nolazainy.